miasa amina mozika dia arakarany fa en général aloha izy zany raha musicien ianao na mpitendry moa zany na misehatra tena hoe ao anatin'le mozika dia sarotsarotra kely ny mivelona ao anatiny raha tsy hoe manana bagage maromaro ianao manana tena tanjaka be zany nandritra ny fotoana lava be ianao nianatra azy sy ohatran'izany zany dia amin'iny ianao no manana chance hivelomana. Le hivelomana resahana eto moa zany dia tsy hoe hivelomana hoe velona inam-bary fa mba hoe velona araka le eritreretinao hoe tanjona tianao eritreretina zany dia sarotra misy ny mozika fa mitaky zavatra be deaibe izy mitaky ato be deaibe mihitsy ao anatiny ao ary tsy voatery fahaizana mozika rery fa ao anatin'izany ihany koa ilaina ihany koa raha ohatra ianao handrarà resaka école de musique na resaka fivarotana instrument na zavatra ohatran'izany dia mila ihany koa marketing, mila ihany koa communication, mila zavatra maromaro zany ny zavatra ianaranao anatin'le izy. Rariny dia rariny ny ray aman-dreny taloha raha miteny hoe aza manao mozika fa manahirana io normal be zany satria tena sarotra dia sarotra le ao anatin'le mozika raha tsy hoe mahay zavatra maro ianao dia eo ihany koa tsy hoe talenta tsy ohatran'le talenta le resahany ireny hoe za efa mpihiratra mbola kely fa fianarana maro zany no diavina sy trakefa maromaro dia eo no hivelomana amin'le mozika afaka miatrika tsara le situation rehetrarehetra zany ianao dimy enina taona teo no nanao mozika nitendry voalohany harmonie tao an-trano dia le bebe kely no izay indray 9 taona teo no nitendry solfa sy nihira tamina solfa zany dia le bebe kely tao aorianan'izay tany am-pianarana niditra clubna mozika sy ohatran'izany fa rehefa lehibe ako dia nanao marketing sy communication zay tsy nanana eritreritra mihitsy hoe hanao mozika no asa zany. Le lalana nanaovana le mozika moa zany tsy dia tena hoe décision be hoe nanahoana fa ohatrany hoe le izy mifandraisako azy zany tena fitantanan'Andriamanitra tonga dia tsy maintsy nanao an'le izy fotsiny tsy dia tena choix be le izy fa ohatrany hoe ny zavatra rehetrarehetra dia ny s'accorde daholo ohatrany hoe nalefa nakany ohatrany hoe nanao an'le izy tany fotsiny satria zahako natany am-pianarana reny dia ny fianarana nataoko marketing sy communication ny soutenance nataoko ny boky nataoko resaka école de musique dia ny vadiko indray nefa nanao administration sy finance. Ny sedra lalovana sy ny zavatra mafy zany nandalo tao anatin'le fandrarana le resaka mozika dia ny zavatra tena nanamarika be anay aloha zany anay zandrinay moa zany lova Ramaïfason dia ny fisolokiana misy ny soloky zay eny fa atao anatin'ity mozika ity rany dia mbola misy ny soloky ihany koa ao anatina école misy ny soloky ihany koa misy ny soloky ny école ny teo aloha dia niainga tamin'ny tsy nisy mihitsy zahay tamin'ity ny avy eo zany samy tsy nisy ininona mihitsy fa dia isaoran'Andriamanitra le izy fa dia tena ny tantanany tena nandeha ho azy tena ny tantanany zay ny teniko hoe zavatra ohatrany efa natao hoanao an'le izy mihitsy satria zavatra rehetrarehetra efa ny s'accorde ohatrany hoe fampiankina tonga dia ohatrany hoe nety daholo zany le izy